Vavaka ho an'ireo nodimandry. Vavaka mandritry ny herinandro fanampiana amin'ny fanahy mijaly ao amin'ny fandiovana. Andro voalohany, Alahady. Miaraka hivavaka isika. Ry Tombandriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, angatainay aminao noho ny ranomasina nalazaky ny zanakao Jesosy Kristy tao an-tambolon'ny oliva, mba hamonjenao ireo fanahy mijaly ao amin'ny fandiovana, fa indrindra ny mpanomponao. Ary koa ireo fanahy sahirana mafy noho ny tsy fisian'ny fanampiana ara-panahy. Aoka ianao hitondra azy any amin'ny voninahitra ao, mba hahafahany midera sy misaotra anao mandrakizay. Amen. Rainay any an-danitra, ho amasinina neny anaranao, ho tonga neny fanjakanao, ho tanteraka neny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny hanay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azy ny fotoan-mandratsy izahay, fa manafahanay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ary marifenao soavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina no vehivavy rehetra ianao, ary ho soavina i Jesosy nateraka ny kibonao. Masina Maria renin'Andriamanitra, mivavao anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro-fahatesanay. Amen. Iarahantsika manonona ny salamo 130. Ato ambody antsanao no miantso anao ry Ave. Tompo, ianao feoko. Aoka ny sofinao anie ihaino ny feon'ny fivavahako. Raha mitana ny fahatsiarovana ny heloka ianao ry Ave, iza no haharitra Tompo, fa ao aminao ny famelan-keloka, mba hanajan'ny olona anao. Manantena ny Tompo aho, manantena ny fanahiko, ary miandry ny teniny aho. Maniry ny Tompo ny fanahiko, mihoatra noho ny an'ireny mpiambina ny fipoahan'ny andro. Apetroa amin'ny Tompo ny fitokianao ry Israely, fa ao amin'ny Tompo misy ny famindrapo. Ao aminy no misy fanafahana miompampana, izy no hanavitra ny Israely amin'ny elohany rehetra. Vavaka ho an'ny fitsarana mandrakizay. Tompo, omeo fitsarana mandrakizay ireo maty, ary aoka ny fahazavana mandrakizay hanazava azy ireo. Engany mba handram-piadanana noho ny famindrapon'Andriamanitra ny fanahin'ireo kristianina efa maty. Amen. Tompo, eno ny vavakay, ary aoka ny fitalaonay ho tonga eo anatrehanao. Iaraka hivavaka isika. Ry Andriamanitra mpahary sy mpamonjy ny mino rehetra, omeo famelan-keloka tanteraka ireo fanahin'ny mpanomponao nodimandry, mba amin'ny vavakay feno finoana dia azo ny famindraponao sy ny famelanao izay nireny hatray izy ireo, amin'ny alalan'i Kristy Tomponay izay velona sy manjaka mandrakizay. Amen. Tompo, omeo fitsarana mandrakizay izy ireo, ary aoka ny fahazavahanao no hanazava azy ireo mandrakizay. Engany mba handram-piadanana noho ny famindrapon'Andriamanitra ny fanahin'ny kristianina efa maty. Amen. Amin'ny anaran'ny Iray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen.